faly miarahaba anao fiangonana nanao hoe nitsangana tamin'ny maty Kristy. Nitsangana Kristy. Tena tiantsika ilay Andriamantsika ry havana. Ary ambarany amintsika amin'ny Kopandroany amin'ny Tesalonianina faharoa toko faharoa hoe efa hatramin'ny voalohany dia nifidy antsika ho amin'ny famonjena ilay Andriamantsika. Nifidy antsika ho amin'ny famonjena izy. Andaontsika ry havana mbola hidera ilay Andriamantsika nifidy antsika. Feno fisaorany sy fiderana anao ny fonay Andriamanitra. Misaotra anao izahay efa nifidy anay ianao. Nifidy anay ianao ho amin'ny famonjena. Misaotra anao izahay efa raha tsy anao no nifidy dia efa very izahay. Misaotra anao ry Andriamanitra io fa hatramin'ny voalohany ianao no efa nifidy anay. Mbola tsy ary izao rehetra izao dia efa nifidy anay ianao ho amin'ny famonjena. Indreto izay misaotra noho ny fanainao masina izay manamasina anay. Ary izany fanainao masina izany Tompo no andrandrainay mbola hanamasina anay, hitarika anay ho amin'ny finoana ny marina. Misaotra anao izahay fa efa nifidy anay ianao. Amen. Tena tiantsika ilay Andriamantsika ry havana. No fidintsika ho voavonjy.
ary izy ihany no afaka hiankinantsika ampitoetra antsika tsara ao amin'izay fampianarana no tsika mbola hidera azy mbola hankalaza ny eo Andriamanitsika io tsy mitsahatra mideranao mankalazanao zahay Jesosy Kristy tomponay mpamonjy anay mideranao zahay ilay Andriamanitra rainay efa nifidy anay ianao efa tia anay ianao ka nahafoy an Jesosy anakao ho famonjena anay tendreto zahay olo mbo vonjinao tompo tena maniry ny toetra tsara amin'ny fampianaranao kanefa malemy zahay tompo fa misaotra anao ilay Andriamanitray tianay ka manome fampiononana mandrakizay ho anay mampionona ny fonay ianao mba hitoetra tsara ao aminao misaotra anao ilay Andriamanitray manome anay fanantenana tsara ka ankehitriny afaka manantena ho avy mamiratra zahay misaotra anao ilay Andriamanitray mampahery amin'ny teny sy ny asa tsara rehetra ampahery zahay tompo hitoetra tsara ao aminao ampahery zahay Ooh.
tombontsara izay misaotra anao fa efa nifidy anay ianao hatramin'ny voalohany, nifidy anay ho amin'ny famonjena. Misaotra anao Tompo fa fifidiananao anay no tsy mahavery anay ankehitriny. Dia ndreto izahay miandrandra anao, Andriamanitra manome anay fampiononana mandrakizay. Andriamanitra manome fanantenana tsara ianao. Andriamanitra mpampahery ianao. Ampahery izahay Tompo, hitoetra tsara ao aminao ilay efa nifidy anay. Amen. Faly miarabantsika rehetra manao hoe nitsangana tamin'ny maty Kristy. Anio Alahady faha-efatra Jolay 2024. Alahady faha-5 manaraka ny Trinité. Alahady izay hitondrana amin'ny-bavaka ny sampana, sampanasa, asa ary fikambanana eto amin'ny fitandremana Isotry Fitiavana ao anatin'ny fankalazana ny jobily fisotrondronon'ny mpitandrina. Ary Alahady imbanjinantsika loha hevitra vaovao hoe miorena amin'ny antson'ny Tompo. Izao dia hiara hitsangana ny fiangonana iredina ny hira faneva miverena amin'ny fitiavana voalohany.
mahalala an'Andriamanitra sady voantso ho masina ho ampitomboina aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Zao dia hisaotra sy hideran'Andriamanitra isika amin'ny salamo efa voalahatra. Ivavaka sika tompoko. Ray malalo, rainay amin'ny lalan'i Jesosy Kristy ianao, midera sy misaotra ary manome voninahitra anao izahay mpanjaka ny mpanjaka sy tompon'izao rehetra izao. Ianao ilay mpandahatra endry sy fanahy masina mpitaridalana, manandratra avo ny fisaorana sy ny fiderananao izahay. Fa ny fahasoavanao sy ny fitiavanao lehibe ary ny famondram-ponao taminay no mbola nitahinao sy ny vimbinanao anay ka nahatratraranay izao fotoana izao, izay hitondrana amin'ny-bavaka ny sampana velona sy fikambanana rehetra eto amin'ny fitandremana isotry fitiavana. Raiso ny dera sy ny fisaorana ary ny voninahitra tolotra ianao, fa mendrika dia raina mandrakariva ny anaranao masina. Dia taio ny fotoananay anehoanay marina ny voninahitra ao sy anandratanay avo ny anaranao masina, ka ho sampana sy sampanasa ary fikambanana tena manompo anao ane izahay rehetra. Dia apetrakay ary izao fotoana izao eo am-pelatananao, ka ny hery ny fanahinao masina no angatahinay anatanterahana izany. Ataonay amin'ny anaran'i Jesosy izany vavaka izany. Amen. Amen.
Petraka ianareo. Miarabana ankizy sy ny tanora rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompontsika, aoka isika hivavaka. Tompo, ny teninao milaza aminay manao hoe sambatra izay noana sy mangetaheta ny fahamarinana. Izay ankizy sy ny tanora no indreo maneho ny fahavononanay tamin'izany hira izany. Mitady anao mangetaheta mandrakariva ilay fahamarinana avy aminao. Mampianaranay Jesosy malalo amin'ny anaranao ny vavahanay. Amen. Andeha hamaky ny soratra masina isika, ny Tesalonianina 2, toko 2, ny 7:12 sy 14 no vakitsika angalatsika ny afatra. Tesalonianina 2, toko 2, ny 7:12 sy ny 14. Rehefa hita izany dia vakiana amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: fa izahay tsy maintsy misaotra an'Andriamanitra mandrakariva ny aminareo, ry rahalahy malala ny Tompo, satria Andriamanitra efa nifidy anareo hatramin'ny voalohany azo famonjena amin'ny famasinana ny fanahy sy ny finoana marina, sady ho amin'izany koa no ny antsoina anareo tamin'ny filazantsaranay ahazonareo ny voninahitry Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Ny angalatsika afatra dia tantara kely anankiray, tantaran'ny soa izy ity. I soa dia ampianarin'ny reniny mandrakariva isan'andro ao an-trano mampianatra fiainana izany neny. Nisy fotoana neny ny teny an'ny soa hoe rehefa manasa vilia ianao anaka dia tazomy tsara ny lovia, fa malama ny savony, ka raha vao tsy mihazona tsara ianao dia apotraka ny lovia. Misy fotoana ihany koa neny ny teny hoe isoa, rehefa misakafo ianao dia aza milalao eo ambony latabatra, aza mierikerika, fa ny saka miodiody atsika mandrakariva. Fa azaran-dratiny soa isan'andro manko ry havana, rehefa misakafo izy dia mahita zavatra kitihana sy hitodidodiana foana. Indray andro ary izy ny teny aneny hoe neny mba ataovy laoka tena tsara ny laokantsika androany. Sendra tsy tao an-trano neny fa nametraka taratasy tamin'ny soa hoe ao ny laokantsika fa lasa ao ny voaka. Trondro ary ny laoka tamin'izay. Ny sakafo rery soa tao an-trano ary namelatra ny sakafony teo ambony latabatra izy. Tsy tadidiny anefa ny teny izay efa nomeniny anazy, nefa neny efa mifidy laoka tsara omena any soa. Ka rehefa teo am-pisakafoanana izy no indro ny saka nandalo tampoka ka ninana ilay trondro teo ambony loviany. Tsy hitany soatsony izay natao, fa lasa ilay saka nivoaka tany ivelan'ny trano ary tsy hitany izay natao ka nitomany fatratra izy. Izay ny tantaran'ny soa ry havana. Ny angalatsika afatra ny amin'izay tantara izay ry havana dia izao: misy fotoana isika ombenombeny, omena ary ampianarina ny tenin'Andriamanitra. Fa ao anatin'izany dia izao: efa nifidy atsika ho amin'ny lalana tsara Andriamanitra ka manome atsika ilay famonjena. Ilay trondro tsara tarehy no fidininy no endrik'ilay famonjena izay omena atsika. Nefa ilay famonjena raha vao tsy tandrovantsika, raha vao tsy azomitsika, raha vao tsy kolokolotsika fatratra dia mety ho very sy ala amintsika tsirairay avy. Arak'izany ary ankizy sy ny tanora dia izao: efa nifidy atsika ho amin'ny fanompoana marin'Andriamanitra, efa nifidy atsika ho amin'ny asa tsara i Jesosy Kristy, ka izao efa nomena ilay zavatra tsara isika dia tazomy tahaka ny anak'Andriamaso, jereo tsara ary kolokoloa ilay famonjena izay efa nomeny Jesosy Kristy atsika tsara.
sao anenina tahaka ny somanko ry havana hoe tomany sisa ny azo atao fa tsisy atao antsony amin'ilay famonjena efa very. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra fa hiteotra amintsika ny teniny. Amen. Tsanga sika ry havana. Ray malalo, sarobidy aminay izao fotoana amakiana ny teninao izao sy mivelona amin'izany. Ampiorina anay amin'ny antsonao anay tsirairay avy ane ny soratrao masina. Ny fanahinao masina ambomba izay mamaky ny teny sy ny mpanomponao hitondra ny hafatra. Ny fonireo izay miaino ray eo, jiovy amin'ny rahanao, ka ampidirao am-pony ny teninao. Ampamobe anay tsirairay avy izany. Ka sainay mijoro vavolombelona mizara ny teny tsy misy kilema. Amin'ny anaranao Jesosy. Amen. Iaraka amaky sy ny soratra masina isika ao amin'ny fanekena taloha, bokin'ny Genesisy, toko 12, andininy voalohany ka hatramin'ny 7. Rehefa hita dia hovakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Ary Jehovah tamin'ny Abrahama, mandehana miala amin'ny taninao sy ny havanao ary ny tranony rainao, hankany amin'ny tany izay asehoko anao, dia ahatonga anao firenena lehibe aho sady hitahanao, sy ahalehibe ny anaranao, ary ho fitahiana tokoa ianao. Ary hita izay manisy soa anao aho, fa hanozona izay manozona anao, ary aminao no hitahiana ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Dia nandeha Abrahama arak'izay efa nolazain'i Jehovah taminy, ary Lota koa mba niaraka taminy. Ary efa 570 taona Abrahama raha niala tahoarana izy. Ary Abrahama nitondra ny Sara vadiny sy Lota zanadrahalahiny mba mifanana an'izy rehetra izay efa nohariany sy ny olona izay efa azo ny tahoarana. Dia niainga izy ireo hankany amin'ny tany Kanana, ka tonga tany amin'ny tany Kanana izy. Ary Abrahama dia nitety ny tany hatrany Fjkm, dia tao ankazo terebitany More, ary ny Kananita ny tompo-tany tany Kanana fa izay. Ary Jehovah niseho tamin'ny Abrahama ka nanao hoe, ny taranakao no omeko ity tany ity. Dia nanorina alitara teo izy ho an'i Jehovah izay niseho taminy. Ary nifindra niala teo izy hankany amin'ny tendrombohitra atsinanan'i Betela, ka nanorina ny lainy teo anelanelan'i Betela tao andrefany sy Ai tao atsinanany. Dia nanorina alitara teo koa ho an'i Jehovah izy, ka niantso ny anaran'i Jehovah. Ary nifindra Abrahama ka nandroso ny andalana ho any amin'ny tany atsimo. Ho tohizantsika ny famakiana ny soratra masina ao amin'ny fanekena vaovao, filazantsara araka ny Lioka toko 5, andininy 17 ka hatramin'ny 2:30. Ary ho faranantsika ny famakiana ny soratra masina ao amin'ny epistily 2 an'ny Tesalonianina toko 2 ka ny andininy 17 hatramin'ny andininy 17. Rehefa hita dia hovakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Ary rehefa afaka izany dia nandeha Jesosy ka nahita mpamory hetra tao hoe Levy, nipetraka teo mpamory-ketra. Dia hoy izy taminy, manaraha ahy. Ary nahafohy ny zavatra rehetra izy ka nitsangana dia nanaraka azy. Ary Levy nanao fanasana lehibe tao an-tramony ho an'i Jesosy. Ary nisy mpamory hetra maro sy olo-kafa koa izay niara nipetraka nihinana teo aminy. Fa ny fariseo sy ny mpanorandalàna izay teo aminy dia nimonmonina tamin'ny mpianatra Jesosy ka nanao hoe, nahoana ianareo no miara-mihinana sy misotro amin'ny mpamory hetra sy ny mpanota? Ary Jesosy nisafidy ny mpamorika 7 izay niaraka taminy, ka niteny hoe, ny mpamorika 7 izay niaraka taminy dia ny mpamorika 7 sy ny mpanota 7. Ary
ary Jesosy namalika nanao taminy hoe tsy ny finaritra no mila mpanao fanafody fa ny marary, tsy avy antsony marina aho fa ny mpanota mba hibebaka. Fa izahay tsy maintsy misaotra n'Andriamanitra mandrakarivany aminareo ry rahalahy malala amin'ny tompo, satria Andriamanitra efa nifidy anareo hatramin'ny voalohany ahazo famonjena amin'ny fanamasinany fanahy sy ny finoana ny marina, sady ho amin'izany koa no niantsony anareo tamin'ny filazantsaranay ahazonareo ny voninahitry Jesosy Kristy tompontsika. Koa tomoera tsara ry rahalahy, ka azony ny fampianarana natolotra izay nampianarina anareo na tamin'ny teninay na tamin'ny epistilinay. Ary Jesosy Kristy tompontsika sy Andriamanitra raintsika izay efa tiantsika ka nanome antsika fampiononana mandrakizay sy fanantenana tsara amin'ny fahasoavana no ampionona ny fonareo anie sy ampahery anareo amin'ny asa sy ny teny tsara rehetra. Amen. Miara-mipetraka ianareo ry havana. Ho aminareo mandrakariva ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay taloha sy ankehitriny ary mandrakizay. Dia fahaly miarabanareo hoe tamin'ny Fjkm Isotry Fitiavana, mankasitraka ihany koa ny amin'ny teny fiarabana sy firarian-tsoza nentin'ny ray aman-dreny-mpitandrina teo izay misolo tena ny fiangonana ray manontolo moa. Dia fiadana amin'ny tompo aneo aminao pasteur anatin'izao jobily fisotrondronono izao, anao sy ny vady aman-janaka sy ny ankonana ray manontolo ary ho an'ny fiangonana ray manontolo koa aminareo ny fiadana amin'ny tompo. Dia mankasitraka ihany koa ny mpanompon'Andriamanitra izay efa tondram-bavaka mpitoroteny sy tsika mpiainy teo ry havana, dia notsika fa efa henon'ny tompo izany vavaka izany. Ny tenin'Andriamanitra izay hotoriana amintsika dia ny filazantsara araka ny Lioka toko 5. Filazantsara araka ny Lioka toko 5 ny andinin'ny 720 ka hatramin'ny andinin'ny 230. Lioka toko 5 ny andinin'ny 720 ka hatramin'ny 230. Dia hibanjinantsika ny loha hevitra vaovao araka izay voalazan'ny mpitarika teo, miorena amin'ny antson'ny tompo. Miorena amin'ny antson'ny tompo. Ny ankamaroan'ny kristianina maneran-tany ry havana dia mahay tsenjery hoe izavy ilay filazantsara efatra voalohany amin'ny testamenta vaovao. Izavy ilay izy: Matio, Marka, Lioka, Jaona. Zany tsy kristianina ianao raha zany avy dia tsy hainao. Zany zao ny fitsapana tamin'ny andron'ny KGB. Nisy fotoana nienjehana fivavahana kristianina tany URSS, dia nisy fotoana koa tany Korea Avaratra. Dia milaza ry zareo hoe dia tamin'izany zany mpitsitsilo-panjakana mody manao mpitondra fivavahana. Dia anontaniana ilay hoe mpitondra fivavahana, inona ke filazantsara efatra voalohany? Dia miana anina.
dia fantatra hoe tsy pitsikely tony fa olona tsy mpitondra fivavahana. Mateo, Marka, Luka, Jaona. Fa ny fahadisoan-kevitry ny ankamaroan'ny olona dia mieritreritra ny olona hoe Mateo, Marka, Luka, Jaona dia apôstôly daholo. Fa tsy apôstôly daholo izany ireo. I Luka izay nanoratra amin'ity filazantsara ity ohatra dia tsy apôstôly. Tsy apôstôly izy zany izany hoe tsy ilay olona nanaraka an'i Jesosy mivantana tanatin'ny 12 lahy. Tsy vitan'ny hoe tsy apôstôly izy fa izy koa tsy jiosy, sirianina izy, jentilisa izy. Ary satria izy tsy jiosy dia hafa koa ny fomba fijeriny. Fa telo manarak'izay Luka koa tsy mpanarato. Fa Luka dia dokotera, izany hoe olona varam-pianarana tamin'ny androny. Ary satria izy sirianina, jentilisa fa tsy jiosy. Satria izy avaram-pianarana fa tsy mpanarato ohatran'ny Petera. Dia hafa kokoa ny fomba fijery sy ny teolojian'ny Luka raha oharina amin'ny teolojian'ny hafa. Ao anatin'izay ohatra zao dia i Luka mijery kokoa ireo natsoin'ny fiarahamonina hoe anjorom-bala. Amin'ny fiarahamonina jiosy izany, amin'ny fiarahamonina rehetrarehetra dia misy ny olona natao hoe anjorom-bala, marginal. Dia ireo ao anatin'izany ny vehivavy ohatra. Ny vehivavy izany izao rehefa manisany olona dia ary nisan'ny olona ny sakafo teo dia tsy omby olona 5,000 lahy. Fa ny vehivavy tsy isy manisa izany. Dia gaga be aho izao mijery tato anatin'ny Baiboly rehefa misy hoe vehivavy ositranina amin'ny aretina amin'ny akapobe, tsy hitanao mihitsy ny anarany. Tsy hita mihitsy ny anaran'ilay vehivavy. Ankoatran'ilay namana demonisy sisa. Fa raha vao lehilahy dia apetaka ny anarany hoe ary Bartimeo jamba. Fa ny vehivavy tsy zany ahiriky ny fiarahamonina ny vehivavy. Ahiriky ny fiarahamonina ihany koa ireny olona mafiady misy aretina, boka. Reny izany tonga dia hoe boke avy hatrany dia miala. Fa ahiriky ny fiarahamonina ihany koa izay tsy mitovy hevitra politika aminy. Ny hevitry ny fiarahamonina iray manontolo dia ty. Ny fiarahamonina dia manao hoe mila tia tanindrazantsika. Fiarahamonina dia manao hoe mijorontsika amin'ny mahajiosy atsika. Dia izay heverina ho mpiara-miasa amin'ny mpanjana tany voailika any. Ary izany fomba fijery diso marobe manodidina ny fiarahamonina ny jiosy izany ry havana. Ny tiany Luka itsy amin'ny alalan'izao filazantsarany izao. Fa miorena amin'ny antson'ny tompo satria ny antson'ny tompo dia ho an'ny olona rehetra. Ho an'iza hono ny antson'ny tompo? Ho an'ny olona rehetra. Tiako izany ry havana manomboka tamin'ny 720 ka hatramin'ny 720. Izao indrindra mantsy volaza sotra masina tamin'ny anaran'ny tompo. Dia rehefa afaka izany dia nandeha izy dia nahita mpamory hetra anankiray levy io izany na Matio dia nanao taminy manaraha. Ny fanjakana Romanina no mitondra tamin'izany. Romanina izany any Italia ary Eoropa ray alavitra be ary. Dia ny jiosy zanatany. Dia rehefa zanatany ny jiosy dia zarazarain'ny Romanina faritra anankiray Galilia, faritra anankiray Samaria, faritra anankiray Jodia, faritra anankiray ny taty Egypta, faritra anankiray ny tany Frantsa, ohatra izany. Dia rehefa zarain'ny mpanjana tany faritra be dia be ny tao anatin'ny ampira Romanina dia apetra ny isaky ny faritra hoe nareo ato tia hetra alainareo. Ohatra manao ny teti-bola-panjakana amin'izao fotoana io ihany izany. Tia ny hetra alainareo amin'ity taona ity. Dia ohatra izany izao hoe ny faritra napetraka ho hetra ho alain'ny amin'ity taona ity dia ray tapitrisa denaria amin'ny faritra anankiray ao Galilia. Dia miantso ny antsoina hoe mpamory hetra ry zareo dia ireo olona mpamory hetra ireo no manome toky na karazana garan izany milaza hoe tsy maintsy tratranay ireo hetra ireo. Dia ny fanjakana Romanina tsy te hafantatra fa
mila mandray ray tapitrisa isa-taona izy. Dia ireo rendray no mizara ny etra isan'olona hoe ianao zany a zao na lohanao, ianao zany a zao na lohanao, ianao zany a zao na lohanao. Dia satria zareo mametraka an'ilay isa dia tokony ray tapitrisa nalainy dia tangenany roa tapitrisa. Izany zany fanaom-pamory etra tamin'izany a. Raha amin'izao fotoana zany tsy hoe ratsy akory a, fa inspecteur des impôts zany a miasa amin'ny Matio. Izany zany raha tena izy. Dia tsy le ray tapitrisa tokony nalaina nalain-dretsy fa roa tapitrisa. Ianao izay tsy mandohetra raha teo moa tonga dia azo fanjakana gadraina. Dia sady efa halan'ny olona zany ry Matio, satria mpiara-miasa amin'ny mpanjana tany, ohatran'ny tsy tiavan'ny olona ny frantsay niara-miasa tamin'ny allemand tamin'ny ady lehibe faharoa, collaborateur amin'ny filaza azy, tahaka ny nankalan'ny malagasy mpamadika tany razana tamin'ny frantsay nanafika antsika. Dia halan'ny olona ry Matio satria mpiara-miasa amin'ny mpanjana tany. Fa tsy vitany hoe mpiara-miasa amin'ny mpanjana tany izy fa mbola mambotry vahoaka, mangarina ny any am-paoson'ny olona ary maka izay tsy tokony ho alaina. Izay raha teo ry havana nahitantsika tamin'ilay hoe rehefa nanantona ny Jaona mpanao batisa ny mpamory etra hoe inona ny tokony ataonay, dia izy tsy miteny hoe miala amin'ny asanareo, aza manao inspecteur des impôts tsony, tsy nanao an'izany izy, fa zao hoe aza maka mihoatra no izay tokony ho alainareo. Ary dia hitantsika arak'izany tenin'Andriamanitra zany ry havana fa ireo olona izay heverina ho na lohan'ny fiarahamonina, olona izay neverina ho anjorom-bala aza, dia ao anatin'ny olona antsoin'ny Tompo. Miantso ny olona rehetra amin'ny Tompo, na izy na izy dia mandray antso. Ary izay nge ry havana amin'ny mahavariana ao amin'ny Abrahama amin'ny Genesis 12, efa lehilahy lehibe 5 taona ianao, efa mipetrapetraka tsara tany Harana zany moa zany amin'ny faritra Iraka sy ny sisiny amin'izao fotoana. Dia olona efa mipetrapetraka amin'ny fiainana, efa tsy nanantena intsony izy mivady hiteraka, dia efa nanangan-jaza, efa nanangana ny lota zana-dralahany nentin'ny zareo niaraka taminy. Efa mipetraka tsara ny fiainanao any efa 5 taona, ny tonga ny antson'Andriamanitra hoe mandehany ianao makanesa any amin'ny tany izay asehoko anao, dia tonga tany amin'ny tany Kanana izy. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, ny antson'i Jesosy Kristy Tompo dia ho an'ny olona rehetra, ho an'ny olona rehetra io. Arak'izay voalaza teo moa androany Alahady ho anareo sampanasa asa fikambanana. Misy antsona ataon'ny Tompo miantefa isan'olona, dia ekeo izay antso natsoin'ny Tompo anao. Tsisy an'izany hoe zatsy natsoin'ny Tompo, fa misy antson'ny Tompo ho anao. Fa na ianao mafy fo na mafy loha, na le izy diso fandray ianao, fa tsy ny Tompo ny diso fiantso. Raha natsoina ho Dorcas ianao dia ataovy ny maha Dorcas ianao. Natsoina ho fifoazana ianao ataovy tsara ny maha fifoazana anao. Raha natsoina ho STK zandriny ianao petra tsara amin'ny maha STK zandriny ianao. Raha natsoina ho déconne ianao ataovy tsara ny maha déconne anao. Fa zay. Ary io raha vao ampifamadianao dia niteraka loza. Teo zao mandeha ilay hira sy an'ireny. Raha ilay feo voalohany ireny zao na fisaona manao feo faharoa dia efa mamalana. Na mibasy na sinao manao feo fahatelo dia efa manahirana io. Fa napetraka Andriamanitra amin'ny toerany avy ny tsirairay. Ary raha ho an'ny ilay demoniaka manokana, any filantsara araka amin'ny Marka 7, rehefa nisitranin'i Jesosy izy dia nafana fo, satria ilay namoahana devoly 9,000 izay ny legiona mantsy, 9,000 légion romaine, 9,000 nisany. 9,000 ny devoly navoaka taminy dia nanolo teny izy. Raha amin'izao fotoana sao izany tonga dia midira mpiandry. Ianao ary efa sitrana. Fanjay nanaraka amin'ny Tompo, teo izany Tompo andany ianao mody, fa tsy manaraka anahy. Za Tompoka anao apôstôly, andany ianao mody. Lasa ianao mitory teny any an-tanànanao. Maka ny Décapolisy, dia mitory teny hoe za sitranin'i Jesosy taloha, za nanao ny Tompo ohatran'izao. Ary dia misy antso. Ary tsy aty am-piangonana ihany io,
fa ny amin'ny asanao misy natsony tompo mpitsara, misy natsony tompo dokotera, misy natsony tompo mpamafalalana, misy natsony tompo mpianatra ny oniversité, misy natsony tompo, ary amin'izay sehatra misy anao no amalio ny antsony tompo. Rehefa malalo amin'ny tompo, pastera mivady, efa natsoina amin'ny fisotrondronoana ianao. Izay indray zany zao ny antsony tompo anao teo. Teo ianao natsoina ho mpitandrina, dia afaka 5 volana ianao zao dia ho atsoina ho mpitandrina amin'ny fisotrondronoana. Dia tahaka Mosesy, tenen'ny tompo hoe Mosesy hijanona amin'izay izy ty asio miakatra Josoa, dia miakatra indray Josoa. Tahaka ny Elia ho tapitra izy ty asio miakatra Elisa, dia miakatra indray Elisa. Fandibiasana ny toerana, ary dia antsony tompo antsamasina izany. Eto ry havana dia sarika kely ny saintsika ahako. Misy fahadisoan-kevitra be dia be ny antsoina hoe ny antson'Andriamanitra. Ny antson'Andriamanitra dia veriny olona hoe ao anatin'ny fahoriana foana. Fa misy fotoana ny antson'Andriamanitra dia ao anatin'ny fahasoavana. Misy fotoana moa izay tafaresaka amin'ireny mpitondra fivavahana hafa reny. Manana namana pasteur sy mopera sy maseur be dia be. Mariako tsara fa tsika Fjkm manana maseur ihany koa. Dia ny ankamaroan'ny olona hozy izy ry maseur sy mopera na pasteur hafa. Raha vao anontaniana dia izao, fa maninona ka ianao ty nanao maseur? Nga voadona tany amin'ny resaka fitiavana. Izany daholo ny olona. Fa maninona ka nanao mopera? Ka nataon'ny vehivavy narary fo. Tena zany. Fa maninona ka nanao pasteur? Nga lany session teny Akatso. Tsia. Raha ny tantaran'io pasteur io fantatrareo, cadre ambony be tany Frantsa io. Nandray firy franc français izy tamin'izany fantatro. Mbola tsy euro ny vola tamin'izany. Fa nafo izany. Tahaka ny Timothée ty rehefa tonga ny antson'ny tompo. Za moa fantatrareo fa nisy fotoana nandalo kely teto. Fantatro tsara ny teti-bola ny sotro fitiavana. Fa raha ny karama niraisiny tamin'izany sy niraisiny zao mbola ambany. Mbola ambany no menareo azy zao no niraisiny tamin'izany. Fa zay le antson'ny tompo miantso anao. Ao anatin'ny faratapon'ny heriny. Inspecteur des impôts ao anatin'ny heriny ray manontolo. Matio natson'Andriamanitra. Ary dia mivaliany ny antson'ny tompo. Nafahan'ny orina ny antson'ny tompo. Fa ny antson'ny tompo ry havana, izay orenantsika pino. Tsy vitany hoe ho an'ny olona rehetra ihany. Fa ny antson'ny tompo ihany koa dia anaovana fety. Anaovana inona hony? Anaovana fety. Manomboka amin'ny 20 ka hatramin'ny 130. Izao voalazan'ny soratra masina amin'ny anaran'ny tompo. Ary Levy nanao fanasana lehibe tao an-tranony ho an'i Jesosy. Ary nisy mpamoretra sy ny olon-kafa sy ny sisa izay niaraka ninana taminy tao. Tsy dia mahazatra ny olona loatra izany. Fa izany no voalazan'ny soratra masina ry havana. Rehefa nahare antson'ny tompo, izany Levy izany na Matio izany, dia nanao fety izy. Izy raha teo nanambola ary tena manambola. Natsoina ny namany mpiara-mamoretra aminy, ny inspecteur des impôts, natsoina tao. Natsoina ireo namany mpanao fandrarana niaraka taminy, natsoina tao. Natsoina izay manodidina ary niara-ny sakafo tamin'i Jesosy Kristy tompo. Rehefa tena maheno antson'ny tompo ianao dia manao fety. Fa rehefa ianao mbola tsy manao fety sy tsy manana fifaliana, mbola tsy antson'ny tompo izany. Fa ny antson'ny tompo ry havana dia miteraka fety eo amin'ny fiainana. Ny antson'ny tompo dia miteraka fifaliana. Ny antson'ny tompo dia miteraka faratampony, izany fahasambarana hoe izaho dia natsony Jesosy Kristy tompo. Ary raha mijery ny soratra masina raha teo tsika, dia izany ange ny tenin'Andriamanitra. Rehefa lasa ilay zanak'Adala ny amin'ny Luka 5:10, nandany volan'ny tany izy,
lany tamin'ny varitena ny vola tena zany a nandany volanao tamin'ny vehivavy janga lany tamin'ny filan-dratsy tany lany tamin'ny toaka lany tamin'ny sigara lany tamin'ny inona ny vola raha amin'izao fotoana zany dia nampiasaina tany ny tômôbilina dia nidofotra lany tamin'ny connexion internet sy ninona tsisy dikany tany dia lany manao fiainana ndehandeha tany an-dafy tany dia gorona dia aveo vao mody fa rehefa tonga tao an-trano ny zanak'adala dia raikitra ny fety dia vonona ny ombinina hono ombo fa nasiana peratra nasiana kanjo nasiana kapa vaovao zany rehefa matsiahy asan'ny tompo zany rehefa matsiahy fetin'ny tompo fa ao amin'ny tompo dia fifaliana fety no hitsainana ny antson'ny Kristy tadodiko tsara mihitsy vao nanao fifoazana kelikely tamin'izany raikitra ny fanokanana mpiandry dia izao nataon'ny sasany hoay eo rehetso mivery angatokanana mpiandry dia mividy kiraro vaovao satria hitanao hoe misy kiraro vaovao be mbola tsy nitsahana izy zany rehetso mivitokanana dekonina dia mividy palitao vaovao na 4 million rehetso ny tokanana mpandray fanasan'ny tompony zanany dia olona 300 no asaina rehetso ny atao batisa ny zanany dia hatramin'ny fianakaviana any an-dafy atsona dia tonga tahaka an'ireny teny reto hoe fandanimpony zany ahoana izy zany fa ny tenin'Andriamanitra eto ry havana dia manamafy amintsika fa ny antson'ny tompo dia asiana ary anaovana fety dia tena rariny ary tokony atao fa tsy hoe rehefa mivoaka ry amin'ny toeram-piasana any amin'ny manao fety fa rehefa mandray fahasoavana tam-piangonana ianao dia tokony hanao fety satria izay ny tenin'Andriamanitra ary io raha teo ngery havany tsika manao fety eto an-tany io dia marika ilay fety atao mandrakizay any an-danitra miaraka amin'ny sakafo amin'ny Abrahama, Isaka, Jakoba izay voalaza ny tenin'Andriamanitra ireo aloha zany azo antoka fa any an-danitra any ireo moa voateniteny foana ny anaran'izy telo mianaka ireo Abrahama, Isaka, Jakoba dia miara manao fety amin'izany mandrakizay any amin'ny fanjakan'ny lanitra rehavako malala ao amin'ny tompo natsona ho amin'ny retirety ny mpitandrina anareo jobely finjonondronono mba miara manao fety aminy koa zany nareo sampana sampanasa ary asa zany ange ny tenin'Andriamanitra raha iamandreny be teto amintsika io hanao fety miaraka aminy dia efa nanontaniana moa hoe inona le jobily inona le tsangam-bato satria fanao zany tamin'ny Fjkm dia hanaovana trano ao anatin'ny krizy ve dia hanaovana trano pasteur miarary manao fety aminy io raha sanatrika hoe tapitra ny taona ka tsy vita io dia ny fantatry ny olona tsy hoe tsy vita ny tranon'ny pasteur fa ny fantatry ny olona dia tsy nahavita ny adidy ny sotro fitiavana izay fotsiny ny fantatry ny olona fa Andriamanitra mahay miasa ary havana amin'ny fomba tsy takatra sao zao gaga be sady faly be tamin'ny herin'ny androany nitoroteny tany amin'ny fiangonana anankiray tamin'ny synodam-paharitanytsika dia zany eritreritra hoe ahoana moa zany ny olona ao anatin'ny confinement zany otrinona moa zany zao satria nisy ezaka nataondry zareo fa gaga be ako satria vakina le ezaka vita teo lahady anankiray fiangonana n'izany tsy ampiatsasaky ny budget ny sotro fitiavana fa ndray lahady tamin'ny herin'ny androany 50 millions latsaka kely ny voangony lahady anankiray ahoana ho ao anatin'ny confinement ny olona mbola mahavita an'izany satria nahoana matsiahy ny fahasoavan'Andriamanitra matsiahy ny antson'ny Kristy ary dia matsiahy fa tokony hanao fety reha avako malala ao amin'ny tompo hatreto aloha 2024 tsy fantatra hatramin'ny 4 taona lasa dia izany fiangonana sotro fitiavana izany matanjaka indrindra ary efa mataonany raha milafy ny ara-bola ny jereny dia nareo zany no tarafin'ny Madagasikara ray manontolo tarafina hiatrany Kanada nanahoana no nataon'ny sotro fitiavana tao dia ampiseho hoy fa rehefa mandray antson'Andriamanitra ianareo dia mahay manao fety
raha fehezina zany ry havana amin'ny tenin'Andriamanitra amin'ity andron'io ity dia ho an'ny olona rehetra ny antso ny tompo. Mety olona tsy mitovy hevitra politika aminao io, mety olona mpanambaka vahoaka io, fa antso ny tompo dia ho an'ireny. Ary rehefa mahatsiahy antso ny tompo ianao dia manaova fety dia zara ao amin'ny hafa ihany koa ny fifalianao. Amen. Hivavaka isika ry havana. Sambatra raha samy sambatra izay Andriamanitra fa anisan'izay nansoanao hanana anjara ao amin'ny fanjakanao, ary mbola nomenao ihany koa izay fotoana, nomenao hery ary nansoanao indrindraindrindra ho amin'ny asa fanompoana anao ka noraisina ho zanakao. Misaotra izay Tompo satria na dia mahatsiaro tsinotsinona na dia tsy mendrika aza dia mahatsapa fa anisan'izay nansoanao ka ametrahanao andraikitra. Eny fa na dia mahatsiaro ny tenenay voahilika anjorom-bary ary izahay dia anisan'izay antefany ny antsonao. Tompo, mandre ny teninao izay ankehitriny dia hoy izay manao hoe inty izahay miseho eny an-trianao. Vonona ao amin'ny asanao satria natao an'ny olona rehetra ny famonjena, natao an'ny olona rehetra ny antsonao Andriamanitra ray. Taratray tao amin'ny fiantsonao an'ny Lioka, izany hoe Andriamanitra tsy manavaka ianao fa mifidy ny olona rehetra. Tompo malalo, ifony anay eo anatrianao ny amin'izay fierikerianay, ny tsy namalinay ny antsonao Andriamanitra. Ifony anay ihany koa ny amin'ny fahotanay izay tena mandivitra anay, tsy hahafahanay sy manakona ny antsonao Andriamanitra eo na tokony ho ataonay, ary indrindra ny antsonay diso fiantefo ao anatin'ny fanompoana. Ray malalo, ianao ankehitriny no antononay. Fantatray fa ny antsonao dia ao anatin'ny fahasoavana ihany koa indraindray fa tsy ao anatin'ny fahoriana ihany. Dia indreto izay manantona anao. Tsy avy antsony marina ianao fa izay mpanota mihitsy no tianao hibebaka eo anatrianao ka hanavao indray ilay antso manao masina tsy amponay. Ray malalo, mamindra fo aminay tsirairay avy. Diovy amin'ilay raha soanao izay mba adio. Fandreto ihany koa izay noho ny amin'ny teninao dia vonona haneho ny fifalianay eo anatrianao Andriamanitra ny amin'izay fandraisanay ny antsonao. Tafio hery izay Tompo hahafahanay mahatanteraka izany mba ho vavolombelon'ny fahatsaranao ny fifaliana tena izy aty anatinay. Fonanay eo anatrianao Tompo ny fifalianay izay miaroaro amin'izao tontolo izao,
tamin'ny andron'ilay lasa rehetra ny amin'ny hoe nanao natsoanao amin'ny antso anankiray izay nefa ataonay mifangaro amin'ny fifaliana izao tontolo izao ny fetinay. Mamindra fony aminay Tompo, ny amin'ny fandizana tsy mifanaraka amin'ny sitraponao, ny amin'ny zava-mahadomelona maro samihafa ary ny fety tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Dia ianao Tompo no angatanay, amela ny elokay ary anavaonay ny fomba fifalianay, fanehoanay fifalianay ary anavao ny fiainany amanontolo. Raiso anao izay Tompo malalo ary ataovy renay ombenombeny izany antsonao izany. Ko amin'ny anaranao Jesosy Kristy ilay Tompo ny fiantsoana izay vonina nome famonjena sy anasanay no hanaovanay izany tonom-bavaka izany. Amen. Ho antsika izay naiky tokoa ny fahotantsika teo anatrehan'ny Tompo ary nibebaka marina tokoa, mitsangana andre ny teny soa mahafaly atolotry ny Tompo antsika ho famelana ny helontsika. Hoy ny Tompo, fa ankehitriny rehefa natao afaka tamin'ny ota ianareo ka efa tonga mpanompon'Andriamanitra dia manana ny vokatrareo ho amin'ny fahamasinana ary ny farany dia fiainana mandrakizay. Ambara amin'ny anaran'ny Tompo ary fa voavela ny helokareo noho ny anaran'ny masina ko amidera ny Tompo. Sambatra ny olona izany, favela ny elony, sy voasarona ny fahotany. Sambatra ny olona izany, sy sainy Jehova eloka, ary tsy misy fitaka ny fanainy. Ho antsika izay voavela heloka dia andeha ambaratsika ampahibe maso ny finoantsika araka ny fanekem-pinoana laharana voalohany. Mino an'Andriamanitra ray sy tompanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an'i Jesosy Kristy zanana tokana tompontsika izay nitorotoroana tamin'ny fanahy masina, nateraka Maria Virginy, nijarona nanapaka Ponty Pilato, nimbona tamin'ny hazo fijaliana, maty ka nalevina, nidina tany amin'ny fiainantsika, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra iray tsy toa, avy any miavia ny tsara ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina aho, fiangonana masina manerana an'izao tontolo izao, ny fiombonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen.
aoka sika hivavaka. Ny antsonao Andriamanitra dia ahatsiarovanay fa tena fitiavana ianao. Ahatsiarovanay fa tianao izay anana anjara ao anatin'ny fanomponanao. Faly izay tsiraray avy reto ankehitriny misaotra anao ny amin'izay asanao teo amin'ny fiainanay ka nahatonga anay ho mpanomponao. Misaotra ny amin'ny asan'ny fanahy mandresy lahatra anay mandrakariva, ny amin'ny asaribidiny antsonao Andriamanitra, ka tonga anay tena sy manefy anay ho tafatoetra ny amin'ny finoana. Kely ery ihany izay Tompo dia ankehitriny mangataka aminao. Ny hanomezanao ery anay mba hampitoetra anay ny amin'ny finoana, ahavitanay ny fanompona ny alehanay ny andraikitray eo anatrehanao Andriamanitra. Teo feo izay Tompo mba hanana fahavonona mpanahy mandrakariva, hihevitra ny asanao, hihevitra ny antsonao ary hihevitra ny fanomponanao Andriamanitra. Dia ianao Tompo no aoka mpanjaka tsy amponay tsiraray avy ilay fitiavanao ary hanamboatra ny fiainanay sy hanefy anay mba hahatonga anay hanana fatokinanao Andriamanitra, ilay efa niantso ny fidy anay ka mampana tena teny fikasana, teny fiainana ho anay tsiraray avy. Ndreto izay Tompo, misaotra ny amin'izay nifitiananao ny ankonana tsiraray avy, fa nisan'izay miandrandra ny asanao izahay ao anatin'io ankonana misy anay io. Aza ela ianao Andriamanitra, asehoa ny herinao hanampy ny ankonana tsiraray avy ao anaty ny ady, ao anatin'ny fizantoetra maro samihafa. Vavak'izay ho andray aman-dreny rehetra, ampio ny ray aman-dreny Tompo, mba hitaiza marina kokoa ny zanakao ao anatin'ny sitraponao, hanao ny sitraponao. Ampio ny ray aman-dreny Tompo, ahazaka koa ireo fizantoetra ny amin'ny ditra ihany koa izay ataon'ny zanaka. Dia ianao Tompo angatanay, hanome hery ny ray aman-dreny rehetra indrindra ho amin'ny fitadiavana. Zanaka tsiraray avy koa Tompo irinay mba ho zanaka manoa, ho zanaka manao ny sitrakao ny amin'ny androm-pahavelomany rehetra, ka mba ho vonina hifanampy sy hifanohina amin'ny ray aman-dreny amin'ny andraikitra. Fa mivavaka izay Tompo ny amin'ity fotoan-jobily ity izay ahatsiarovanay ihany koa ny sampana sy ny sampan'asa rehetra eto anivon'ny fiangonana izay miara mifaly ao anatin'izao taon-jobily izao. Fifaliana ho anay Tompo, misaotra anao ny amin'izay nametrahanao ny sampana hijoro sy ny sampan'asa hijoro ombenombeny, ary mangataka indrindra izay Tompo ny asan'ny fanainao masina, andresy lahatra izay manana andraikitra rehetra mba hilofy sy hikatsaka ary hatratra ny tanjona izay efa niantsonao ny sampana tsiraray avy. Dia ianao Tompo no angatahana ihany koa ampiombona, ampiray saina, ampiray fo, indrindra mba ahafahana mihevitra ny hatanteraka ny asanao. Ta io Tompo ny fiombonan'ny sampana rehetra eto anivon'izao fiangonana izao. Ta io ny asa rehetra izay tanterahana eto anivon'ity fitandremana ity. Fantatrao Tompo ny ezaka ataonay, dia ianao no angatahanay ampijoro izany asa izany. Vavaka ihany koa izay ho an'ny ray aman-dreny mpitandrina mivady sy ny zanany ny amin'ity fotoana ahafahana mankalaza ny jobily miaraka amin'izy ireo ity. Ianao Tompo no angatahanay hanamafy mandrakariva ny antsonao ao anatin'izy ireo, ka tonga azy ireo ikely iaina fatratra ny amin'ny fanomponanao. Ianao no angatahanay hanafy hery, hanome fahasalamana ho azy ireo. Entinay ambavaka eo am-pelantananao ihany koa Tompo ity fiangonanao ity. Fa mivavaka izay ho an'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara, ianao no ametrahanay ny fotoana izay anantanterahana ny synôda lehibe. Ianao Tompo no angatahanay hatanteraka izany, andrava izay sakatsakana ataon'ny Satana rehetra ianao ary alavorary izany araka ny sitraponao. Dia ity firenena maminay ity Jesosy entinay ao am-pelantananao, ianao no aoka mpanjaka ny fiadananao ao anatin'ny vahoaka malagasy tsiraray avy, ary ampitodika azy ireo
ao anatin'ny fiantsonao ary ampitodika azy ireo hibebaka mandrakariva eo anatrianao. Io ny mpitondranay, io ny vahoaka malagasy rehetra. Ankehitriny Tompo, sitrakai ny mampiombona ny vavakay amin'ilay nampianarinao anay manao hoe ray ny azy any an-danitra, mamasina ny anaranao, ho tonga ny fanjakanao, atao ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Amamelany ilokay, azaponaizy meloko taminay, aza mitondra ny fakapana, mafany amra, anao fanjakana sy ny ary voninahitra mandrakizay. Amen. Miaraba ny fiangonana mianaran'ny Tompo Fitiavana. Misaotra an'Andriamanitra isika afaka manohy mankalaza azy atao anatin'ny jobily fisotrondron'ny mpitandrina mivady. Ireto misy daty vitsivitsy ry havana tiana ampatsiahivina atsika. Ny voalohany dia Alahady 5 Jolay. Alahady 5 Jolay, Alahady ny ankohonana, tanterahana ao anatin'ny Fanompoam-Pivavahana voalohany ihany. Rehefa aveo dia andalo midiakona izara amintsika izay taratasy fisoratana anarana ho andreo izay tsy mbola nahazo dia angaviana mba hijorany am-pitoerana ny loham-pianakaviana. Ny faharoa dia ny alakamisy 7 Jolay. Alakamisy 7 Jolay, Fanompoam-Pivavahana iarahana amin'ny synodam-paritany Antananarivo Andrefana amin'ny 7 sasamaraina eto amin'ny fiangonantsika. Ary ny fahatelo dia ny Alahady 2 Aogositra. Alahady 2 Aogositra, ivo ny jobily irahantsika fiangonana sy ny zanakam-pelezana manome voninahitra an'Andriamanitra. Fanompoam-Pivavahana anankiroa io ry havana. Ary ny farany dia mampafantatsika fiangonana fa efa manana écusson isika ary azontsika vidiana ao tokotanim-piangonana zany zao lady maraina zao na ao amin'ny sekretera ny andavanandro. Zao dia afaka mandalo ny diakona izara ny fisoratana anarana ho an'ny Alahady 5 Jolay. Ho an'ny Tompo ireriny voninahitra. Amen. Iroso amin'ny asa vavolombelontsika ry havana amin'izao andro jobily zao. Ary arak'izay nieverana azy moa hatrany am-boalohany dia hoe kendrena mba hisian'ny fijoroana vavolombelona amin'ny andro jobily tahaka izao mba tsy hoe andro fankalazana fifankalazana fotsiny. Izany andro izany. An'io dia pastera no hijoro vavolombelona ry havana satria ho an'ny fitandremana Fjkm Isotry Fitiavana ny Alahady voalohany amin'ny volana Jolay nanomboka tamin'ny taona 2018 dia tena hoe Alahady manokana satria Alahady nisantarana zany hoe école des disciples eto Isotry Fitiavana zany afoizina amin'le efa fantatsika hoe EDIF, école des disciples d'Isotry Fitiavana. Misaotra ny Tompo ry havana, misaotra ny Tompo fa meny an'izany fitaovana zany tsika araka ny loha hevitra men'ny Tompo atsika amin'ity volana ity hoe meny an'izany sehatra zany tsika ampiorenana ny antson'ny Tompo amintsika zany hoe école des disciples ry havana. Ary araka ny tenin'i Jesosy mazava hoe mandehana dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Tsy ny teny Jesosy hoe mandehana dia ataovy kristianina ny firenena rehetra, fa ny teny izy hoe ataovy mpianatra, ataovy disciple firenena rehetra. Ary misaotra ny Tompo fa nisantatra zany tsika tamin'ny Alahady 2 Jolay 2018 ary azo lazaina hoe 3e anniversaire zany EDIF zany. Zao Alahady 4 Jolay izao. Misaotra ny Tompo ry havana ny amin'ny asa vita atao tsy tanisa azy fa le foto-kevitra fotsiny fanaovam-pianatra araka ny tenin'ny Tompo ry havana. Ary mahafaly anay mizara amin'ny fiangonana atao efa nizaraiko teo ity izy ity fa tamin'ny Alahady tamin'ny talata fa 7 ny volana Jolay Janoary natson'ny président Amizahay filohan'ny Fjkm
aviseozy izy mba miprezante ny edifa fa mivory a miaraka amin'ny brao foibe ny safifa Fjkm sotra ny tompo ry havana ny am'izay adiny ray ny meny anay zay tamin'izay fotoana zay hiprezantena eo am'izany sehatra zany ny atao hoe fanaovam-pianatra mariena ry havana mariena misy sampana vala ato amin'ny Fjkm tsy ny sampana fito hafa tsy fanaovana tsinitsinina ny sampana fito hafa zany fa fanamarena fotsiny hoe ny safify no ny etson'ny filohan'ny Fjkm hoe avioa présente NC atoa amin'ny foibe rehefa diniana ny fandenjavatra dia hitan'ny pasteur hoe normal be ny fisiny zany edify zany ray zay ry havana fa faharoa manarakaraka zany rehefa mijery ny tantaranyity firenen'ity sika ry havana dia tena hoe zava-dehibe teo amin'ny tantaran'ny firenena ny fananana disipla zava-dehibe teo amin'ny tantaran'ity firenen'ity ny fananana disipla amin'ny fomba ahoana moa zany tsy zany ho ampianatra anareo tantara 1895-1896 dia kolonia frantsay Madagasikara 1896 inona nataony tompo zay miasona ny zavatra rehetra am-pelantanany fatany fa isan'ny colonisation io protectorat sy colonisation 1895-1896 1894 heritaona roa taona talohan'izay namo ray mandreny be izy namo ray mandreny dada rainy Solambry havana zany nanomana ny malagasy hiatrika le colonisation ry havana ary dada ray Solambry rehefa mifoazony tompo dia le romby folona voalohany foaziny ka lasa mpiara-miasa akaiky aminy dia nomeny anarana hoe mpianatry ny tompo na disciple du Seigneur zay le tantarantsika ary tsy problema an'Andriamanitra hoe teo moa tamin'ny toritenina zavatsara hoe tanaty fanjanahantany romanina ny Israela tamin'ny fotoan'androny tsika tao anaty fanjanahantany to tsy miraika amin'izany Andriamanitra ry havana fa meny fitaovantsika meny mpanompon'Andriamanitsika meny hafatra sika or malagasy zanako ny zava-dehibe dia ny hoe mifoazy ianareo foazaram-panahy ianareo ary ny afantarany foaram-panahy ianareo dia hoe manaiky le baikon'i Jesosy hoe manaiky ho mpianatra zay le izy ry havana ary ny fifoazana teto Madagasikara dia tena hoe fanomezana sarobidy ho an'ny fiangonana ry havana izy manao mpianatra zany mazava ho azy fa namoa jentlisy izy taona ho azy taona jentlisa ho ao amin'ny tompo fa namoa ny efa kristianina anara ho kristianina tena hoe mafana fo kristianina tena hoe mirehitra zany ny asa mpifoazana teto Madagasikara ry havana amin'ny mampianatra azy ary maro ny pastora zay nanatona zany hoe fosy asa mpifoazana zany ka nanovo herim-panahy amin'ny mapastora ka ny mba nanaiky ny hoe ho mpianatry ny tompo tsy pastera fotsiny fa ho mpianatry ny tompo ry havana zany ny zava-dehibe teto ary faly zahay araky ny tsaivitra zany no miteny azy fa pastera Andriana zany teny azy amin'ny fiangonana be dehibe ohatra ny tony tsy ny hoe isan'ny olona fotsiny mahalehibe azy tsy hoe ny budget fotsiny mahalehibe azy tsy hoe ny vola mihodinao fotsiny mahalehibe azy fa misy fanaovam-pianatra ato ry havana zaraiko tamin'ny mpievitra raha omaly mbola tsaroko tsara sabotsy 23 juin 2018 manambara amin'ny mpievitra raha fivriny dekona tamin'izany hoe eto ambavaka hoa fa omaly zoma tamin'ny rombe fola tamin'ny 5 nanontany secrétaire firy no soratra tamin'ny edify
dia ozy izy ny secrétaire misy 7 izy ao paster mbola teto anyteny tamin'nympivitra ray eto ambavaka mba horombe folo araky ny afatry ny tompo io rehefa tonga amin'ny fikatona ny fisoratana anarana amin'ny sabotsy 30 juin saotra ny tompo riavana ny alahady 1er juillet tamin'ny 3 ora tolakandro olona 200 mahery ny tonga teto ary zay mahafinaritra amin'ny isotry fitiavana fiangonana dehibe fiangonana manana maizy azy fa mampiavaka azy amin'ny fiangonana maro fiangonana tena hoe azo tesaina tena hoe miainy tenin'Andriamanitra vonina andiny tena eo anatreny tenin'Andriamanitra ary nanolo tena tahaka izany reo maro reo hoe ho disciple ho mpianatry ny tompo ho tena hoe kristiana fo tsy midika zany fa hoe rehefa tsy manao edify ianao tsy midika zany fa rehefa tsy mety rasampana fifoazana anao dia tsy mifona tsy disciple tsy ariavana fa ny tsindrina eto tsindrina eto dia ny hoe zava-dehibe ho antsika fiangonana ny hoe mahatsiaro tena hoe tsy ampy ny mivavaka isan'Alahady fa tokony hifotsika foazy ianao zay matory hoy Jesosy ao amin'ny Efesiana 10:4 foazy ianao zay matory zay le izy mitsangana amin'ny toromasom-pahafatesana io zay ny amin'ny fifoazana ary ny sampana fifoazana dia papatia an'izay programa ny tompo hoe mifoaza meteza ho mpianatry ny tompo riavana zay le izy fa satria alahady ny sampanasa fikambanana sy asa androany tsy maintsy tsy aivona ihany koa masarobidy anatin'izay fitaizana zay ny sampana sekoly alahady riavana ary araka nefa fantatsika fa tsara ihany manao teny averina fa zany sekoly alahady zany amin'ny sampana valo izy rery no anaty liturjia Fjkm anaovana fanekeny ety amin'ny altare ety manoloana ny lacroix hoe ianao zay manotra ny zanakao atao batisa ho an'i Jesosy io ve manaiky ianao ny ampiditra azy ho mpianatra sekoly alahady zay mazava-dehibe le hatrany fahazazany le ankizy dia zarina amin'ny lalana tokony aleha mapetso-pory avana tantara tamin'ny 1900 tovavy anankiray tao amin'ny 20 taona mahery kely teo tonga tao Tsamanitra tao izy vanginy ny mpifo zany dia le mpianatry ny tompo avy any Sotanana sy ny karazana vanginy reo mpifo izy tao Tsamanitra tao mpampianatra tao Tsamanitra tao izy akany zazavavy tamin'izany dia ankizy madinika no ampianarina manoratra amin'ny ray aman-dreniny izy tena netsika ny foko ry dada sy neny malala ny teny le mpifo teny hoe mifoazy ianao atsoloro an'i Jesosy ny fanahinao zaho zy efa imbetsaka ny nanolotra ny fanahiko ho an'i Jesosy fa fantatro fa androany no fotoana tena nolorako zany fanahiko zany ho an'i Jesosy izy no ny tenin'ireo mpifo zay nahery vaika manokana no ny fafy no ny fanamasina zay miasa ao aminy dia mitantara izy fa zao izy zany etaetako zany tsy zavatra voany fronina taty aoriana fa vokatry le teny na fafinareo ray aman-dreny hatramin'ny fahazazako izy nanerenao anao sekoly alahady ozy izy ary reo tenin'ireo dia voafafya na dia tony tamin'ny tany maina sy tany mafy ary fa ny foazin'ny tompo adada sy neny ary zany no irariana ho antsika dia lasa mpianatry ny tompo io tanora vavy kely io ry havanao zay ny tiana zaraina amintsika ry havanao miteny amintsika ny tompo hoe mifoazy ianao zay matory meteza ianao araka ny teniny ray aman-dreny mpifoazana reny manahirana ny zavatra iainantsika amin'izao fotoana zao ary tsy amin'ny 2021 tsy amin'ny fitondrany ty fa tsy manao politika fa hatramin'izay zanazoantsika faleovantena dia ny krosy fanamoramora ty fireneny ty fantatry ny tompony amin'izany fa ny andrasany amiko ny andrasany amintsika ry havana foazy ianao zay matory meteza ianao ho mpianatry ny tompo zay le hafany ho antsika ry havana zany ny antsony mazava anio ary ny sampana voatonona ny sampana fifoazana voatonona ny sampana sekoly alahady sampana eninafa ny sampanasa ny asa tsy
tokony hanana afa-tsy tanjona anankiray. Mitaiza ary mampirisika ny mpikambana ao aminy ho disipla ry havanao. Fa rehefa tsy mampirisika isika ny mpikambana ao amin'ny fikambanana sy ny sampana misy atsika, dia ohatran'ny club de loisir amin'izao tontolo izao, tsisy maratsy an'izany ohatran'ny fikambanana eo amin'izao tontolo izao tsy mampiorona le antso ny antson'ny tombo atsika hoe ho disipla. Ary ny asa ataontsika raha oharina amin'le fiantsonan'ny Abrahama omaly, tsy asa ho fitahiana ho an'ny hafa ry havana, fa asa hitondra fifaliana ho an'ny tenako, ampitombo laza, ampitombo voninahitra ny tenako no ataoko. Rehefa tsy hoe asa nataona disipla. Zay le hafatra ho antsika ry havanao. Ary misotra ny tompony amin'izao maraina zao, mirary soa anareo fiangonana, mirary soa anareo sy ny taranakarao, ary mirary soa anareo ny tompo amendra fo aminareo, hikasika fonareo amin'izao andro zao. Ary hiteny hoe ho anao zany hafatra zany, meteza amin'izay ho mpianatry ny tompo. Ho aminareo fahasoavan'ny tompo. Amen. Manatitra trano ny fiarabanantsika rehetra trano ry havana. Toy izao ny fandaminana foy ny amin'ny fisehoan'ireo sampanasa, asa, fikambanana eto amin'ny altara. Rehefa voatonona le sampana dia miroso ety daholo ny mpikambana ao anatin'le sampana. Miara-maka sary mitandrina, mandray ny sertifika ny filohany ary mandrotsaka ny rakitra, miverina amin'ny toerana. Dia toy izany hatrany mandra-pavitan'ny fisehoan'ireo sampanasa, asa ireo. Toy izao ary ny filaharany tompo. Ny voalohany dia ny sampana vokovoko manga. Faharoa dia ny antoko-pira tsantany fitiavana. Fahatelo ny sampana lehilahy kristianina. Fahaefatra ny sampana fivoazana. Fahadimy ny asa centre médical. Fahaenina ny asa akany fitiavana. Fahafito ny sampanasa AFF ary farany ny fikambanana dekona sy ny loholona. Iroso amin'izany ary tsika ry havana. Favakisika ry havana. Ndreto izay fiangonanao tompo malalo, feno fisaorana anao no izay jobily fankalazana anao no ny fahasoavanao tamin'ity fiangonana ity. Tokana ny ataka i fiangonana mpamonjy eo. Enao izay niantso anay ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Enao ampitoetra anay ary io ty fitandremana sy ny sampana, ny sampanasa, ny fikambanana ny asa ao aminy mba hanatratra tanjona tokana dia ny fanaovana fanaovana disipla mpivavaka rehetra ato amin'ity fitandremana ity. Ary amin'izay dia ho tena hoe vavahadin'ny lanitra mpampititra fanahy any an-danitra ty fiangonanao ty. Zany no vavaka ataonay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mitsanga sika ry havana, andray ny tsotra. Zao ry havana ny hafatra ho antsika izay nanarika an'ity fanompoam-pivavahana ity. Manekemy mpitondra anareo ary manohava azy ary vero ny fiafaran'ny fiainany. Raisa amin'ny finoana ry havana ny tsodrano izay tononona amin'ny anaran'ny tompo. Ary Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika anitsy ny lalina any aminareo ary ny tompo any ampitombo sy ampandroso anareo amin'ny fifankatiavana sy ny fitiavana ny olona rehetra tahaka anay ihany koa.
Ary ny raintsika azy Jesosy Kristy tompo ane hanome anareo ny fihavanana sy ny fahamasinana rehetra. Amen. Samy mipetraka amina vavaka manjina ry amana. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.